Orinasa mandray andraikitra eo amin'ny fiarahamonina ny groupe MADA International. Tamin'ity volana oktobra ity dia ny Orphelina Kids Hop etsy Ambatomaro izay mitaiza zazakamboto no nitondran'izy ireo fanampiana fanadihadiana vola ravoavy sy mamy Rasamoely. Orinasa ny orina teto Madagasikara efa folo taona izao ny groupe MADA International dia orinasa ity izay mivarotra vokatra avy any Chine ary ilaina ao an-tokantrano sy ho an'ny fiara. Ary fantarany maro azy ny marika BTN1 sy Tsarabe. Ny groupe MADA International dia misehatra amin'ny resaka varotra na batery, izay ahitana ny batery ana automobile, ny batery ana moto, batery ana panneau solaire. Eo ihany koa ny appareil électroménager, ahitana sonorisation, ny télé, ny frigidaire, congélateur sy ny sisa. Tafiditra ao anatin'ny entana midina ihany koa ny kit solaire na ny angovo azo avy amin'ny herin'ny masoandro, eo ihany koa ny lampadaire solaire, ny led solaire sy ny sisa. Ny marika Benten sy Tsarabe no tena ahafantarana anay raha eto Madagasikara manokana. Ety Behoririka, ety ampitan'ny association chinois, akaiky ny BFE ny toerana misy anay. Teo amin'ny folo taona teo izay no nijoronay teto Madagasikara ary efa miparitaka manerana nosy izay marika Benten sy Tsarabe izay ankehitriny. Hitantsika any amin'ny faritany enina eto Madagasikara misy azy avokoa, na ny any Deko, na ny Tuliara, Tamatave, Fianarantsoa, Majunga. Ny anamorana ny fiainan'ny Malagasy amin'ireo tolotra izay hoentinay eto ireo no tena tanjonay. Ny groupe MADA International izay anisan'ireo orinasa manatanteraka asa sosialy ho fanampiana ny mpiarabelona tamin'ity volana oktobra ity dia Orphelina Kids Hop ny Ambatomaro izay mitaiza zazakamboty valo volana hatramin'ny roa ambin'ny folo taona no nanaovana izany asa soa izany. Ny groupe MADA International dia manana ny kolontsaina manokana izay hitaizana ny mpiasa ao anatiny, dia ny fatokiana eo amin'ny orinasa, ny fatokiana amin'ny client, dia eo ihany koa ny fatokiana eo amin'ny fiarahamonina, izany hoe manampy ny mpiarabelona. Dia izany indrindra no antony nanaovanay ny fanampiana ho an'ny Orphelina Kids Hop no nosafidianay tamin'ny iny volana iny. Dia tao ny vary fologony, dia ny PPN, dia teo ihany koa ny lampadaire marika Benten Tsarabe, dia ny fourniture scolaire. Tsy hita izay anambarany hafaliana na ho an'ny ankizy na ho an'ny lehibe. Tonga amin'ny fotoana tena ilanay fanampiana tokoa ny nahatongavan'ny zareo androany. Tsy te tena hoe feno ny fo izany tsy mba zavajava-poana ny entin-dzareo fa zavatra tena ilainay amin'ny fiainana andavanandro toy ny vary, ny lampadaire mila zavana izay, loka ihany koa be dia be lahy mostikara satria be moka eto aminay tsy hita ho tantsaina fa dia feno ny hafaliana. Ankoatra ny fanomezana dia nizara ihany koa ny fifaliana ho andreo ankizikamboty teo anivon'ny Orphelina Kids Hop ny mpiasa eo anivon'ny groupe MADA International. Ao anatin'izay kolontsaina izay ihany koa dia misy ny hika izay ataonay hoe miasa mpifaliana, miasa famatorana, falifaly foana isan'andro. Izay ao anatin'ny orinasa ihany koa dia miezaka mifanoro, mifanampy, mifampisaratraikefa, dia isan'andro izay dia manana hira atao mitondra lohateny hoe pazapa izy amin'ny teny frantsay, izany hoe miezaka miakatra tsikelikely arak'izay hoe mifampizara traikefa izay. Izay no ny famizaranay ihany koa tamin'ny ankizy atao amin'ny Orphelina Kids Hop.
Timjana famtunya se sosial tanterany groupe madan international. Momenta teu sou.